Miarahaba anao any an-tokantrano manaraka ny météo-ntsika. Toy ny mahazatra isaky ny alatsinainy dia omena anao hatrany aloha izany ny mety ho toetoetry ny androntsika amin'ity herinandro ity. Amin'ny ankapobeny raha ny 2 andro aloha izany dia mbola mahazo vahana ny tsioka avy any atsimo atsinanana ho any aty amin'ny ilany atsinanan'ny nosy, indrindra ny aty avaratra atsinanana aty izany, fa ny aty amin'ny ilany andrefana kosa indray dia tsy marin-toerana hatrany ny atmosfera ary tombanana izay hahitatra amina faritra maro aty atsinanana, indrindra ho any aty amin'ny afovoan-tany izany manomboka ny alakamisy ihany. Vokatr'izay dia tombanana ihany koa hisy ny rotsak'orana izany ho an'ny afovoan-tany iray manontolo manomboka ny alakamisy izany, fa ny amin'ny tapany atsimo kosa indray miverina maimaina ho an'ny faramparan'ny herinandro, izany hoe ny asabotsy sy ny alahady any ho any. Ny maripana antsika ihany koa dia manaraka an'izay tombanana hisy fidinana ny maripana ambony indrindra raha ny aty amin'ny tanin'ny Menabe sy Atsimo Andrefana aty ary ny aty amin'ny tanin'ny Madagasikara, izany hoe ny afovoan-tany iray manontolo iny manomboka ny alakamisy any ho any izany. Raha ny resaka rivodoza kosa indray, tombanana ihany koa ny hisy fiforonana rivodoza any amin'ny faramparan'ny herinandro fa any ivelan'ny fari-dranomasina iadidian'ny Météo Madagasikara no mety hisy azy io ka vokatr'izay aloha izany dia tsy misy atahorana amin'ny toetr'androntsika aty Madagasikara ny mety ho fisian'izay. Ny zava-misy kosa indray raha ny any an-dranomasina dia mbola manan-kery hatrany aloha izany ilay filazana miloko mavo noho ny hamafina rivotra aty amin'ny morontsiraka atsimo atsinanan'ny nosy, izany hoe manakaikikaiky ny morontsiraky ny Taolagnaro iny izany, koa iangaviana hatrany ny mpampiasa ranomasina hitandrina satria manan-kery izay hatrany amin'ny faha-11 ny volana novambra ho avy izao. Ny ambiny kosa indray tsy dia misy atahorana firy aloha izany raha ny any an-dranomasina, fa ny aty an-tanety dia somary araka ny efa natsidika teo, mbola mitohy hatrany ny alizay izany raha ny 2 andro, fa ny aty andrefana kosa mitoetra hatrany aloha izany ilay tsy fahamarinan-toerana ny atmosfera. Toy izao ny toetrantsika ho an'ny rahampitso ary vao maraina dia tombanana hisy ny orana malefaka Sava sy Analanjirofo ary aty amin'ny faritra atsinanana mety arahina herika ny any Alaotra Mangoro any, mety misy zavona ny any amin'ny atitan'ny Ihorombe sy any Anosy any izany. Ny ambiny kosa maimaina ny andro amin'ny ankapobeny. Ho an'ny rahampitso tolakandro dia misy ny orana tandrifin-drahona raha ny aty amin'ny atitan'ny atsimo andrefana aty, mandrahona kosa ny atitan'ny Menabe. Mety misy tandrifin-drahona ihany raha ny aty amin'ny ilany atsinanana, izany hoe ny tendrony avaratry ny faritry ny Vatovavy ary koa ny any Nosy Be sy ireo distrika manodidididina azy moa izany. Ny ambiny maina ihany ny andro amin'ny ankapobeny. Raha ny maripana antsika ho an'izay rahampitso izay, ny afovoan-tany raha ny ambony indrindra misy hatrany amin'ny 29 ny any Fianarantsoa sy Vakinankaratra any, mahatratra hatrany amin'ny 37 kosa ny aty amin'ny tanin'ny Menabe aty, fa ny mafana indrindra ho an'izay rahampitso izay dia ny aty amin'ny tendrony atsimo aty, ny tanin'ny Anosy sy Androy any, misy mahatratra hatrany amin'ny 39 degré celsius ny maripana ao anatin'izay. Ho an'ny andron'ny alarobia kosa indray, ny tolakandro no tena ahitana azy, dia misy ny orana tandrifindrahona aty amin'ny ilany andrefan'ny afovoan-tany iray manontolo, mety mahazo hatramin'ny atitan'ny Amoron'i Mania iny izany, mety miaina kely an'izay ihany koa ny takariva. Ny aty amin'ny Nosy Be ihany koa dia misy an'izay orana izay, fa ny ambiny aloha izany mbola somary maimaina amin'ny ankapobeny. Raha ny maripana ho an'izay andron'ny alarobia izay dia ahatsapana fidinana ny maripana ambony indrindra izany raha ny afovoan-tany sy ny aty amin'ny tanin'ny Menabe ary ny aty amin'ny tendrony atsimon'ny Nosy aty, fa ny avaratra andrefana tsy misy fiovana firy amin'ny ankapobeny. Ny toetr'androntsika ho an'ny andron'ny alakamisy kosa no hamaranantsika azy dia manomboka mahazo orana tandrifin-drahona izay mety harahi-kotroka ary mety ho besabesaka ny rotsak'orana ho ana faritra sasany. Raha ny aty amin'ny afovoan-tany iray manontolo aty mitaratra aty amin'ny tendrony atsimo moa izany izay rotsak'orana izay, ny sisa maimaina izany ny aty amin'ny tapany avaratra atsinanan'ny nosy aty. Ny maripanantsika ho an'izay andron'ny alakamisy izay dia ahatsapana fidinana hatrany ny maripana ambony indrindra raha ny afovoan-tany sy ny aty amin'ny tendrony atsimon'ny Nosy aty, fa ny aty avaratra andrefana hatrany tsy dia misy fiovana firy, mbola mahatratra hatrany amin'ny 36 degré celsius ny maripana mafana indrindra ao anatin'izay. Izay ny météo-ntsika mandritry ny 3 andro. Manasa anao hatrany hanaraka izany. Veloma tompoko.